ny tena fiainan-dra malagasy. Madame Nomena, mpanjaitra, mony ny enobe masoandro itoseny, mamelola irery ireo zanany telo mianadahy, izy no arahintsika eto amin'ny tena fiainan-dra malagasy anio. Fanomezan-dehibe tera Joseline ny anarako atsoina amin'ny anarana hoe Madame Nomena. Ety Be Masoandro eto Be Masoandro moa zany ny fonenana misy anay foky tamin'ny Be Masoandro dia mananjanaka telo mianadahy, ray lahy roa vavy. Dia miasa koa dia manao zaitra resaka plissé sy fibranina. Izany hoe plissé natao amin'ny mpianatra dia fibranina natao amin'ny sarambaben'ny olona ohatra hoe manao famadihana na manao lanonana. Manankina ny fiainany amin'Andriamanitra Madame Nomena ary tena manao izany ho zava-dehibe tokoa mialohan'ny hatrehan'ny tontolo andro. Ao anatin'ny resaka tontolo androko andavanandro vao maraina aloha za dia mandeha mivavaka. Izany hoe mbola matory daholo ny ohatran'ny falasa mivavaka. Avy any dia mikarakara sakafondreo ary manenjika ny idirako miasa sy andaminako ny asako aty. Mirava indray amin'ny atoandro dia manenjika sakafondreo, mahandro sakafondreo sy mikarakara izay fandehanan'ny mianatra sy ny sisa sy ny sisa. Dia verina miasa indray aorianan'izay dia mirava indray moa za amin'ny 4-5 eo dia manohy lasa matsaka rano, lasa manao ny asako rehetrarehetra. Izany hoe renim-pianakaviana mamelona ny zaza sy ny tenany. Azo lazaina ho tsy mahavelona ny asa zaitra ataon'ny Madame Nomena raha araky ny filazany satria vitsy dia vitsy ireo mpanjifa. Tsy mahavelona aloha ny asa satria tonga dia teneko hoe tsy manana fond izahay ampandehanana le resaka zaitra dia eo mihitsy ny manano sarotra kely satria ny vokatra ho ataona izao mbola any amin'ny volana ho any vao manana olona mpandray. Ny sakafo tsy maintsy enjehana, ny ekolazy mpianatra tsy maintsy enjehana, ny besoin rehetrarehetra tsy maintsy enjehana. Tsy maintsy mikarama matsaka rano Madame Nomena mba hanampiana izay kely azony amin'ny zaitra mba hahafahan'ireo zanany misakafo. Raha mahatatra 5 bidon andro any na 10 bidon dia mba afaka mahazo sakafo eo amin'ny 2,000 ka hatramin'ny 500 dia izay nentina hanampiana izay zavatra tsy ampy eo anatiny. Mahatsapy Madame Nomena fa tena manimba ny fiarahamonina tokoa ny fahasahiranana menjady amin'ny tsirairay, sakana lehibe ho an'ny fandrosoana sy ny fivelarana amin'ny lafiny rehetra izany. Ka noho izany dia misy fiantraikany be da be ato anatin'ny fivelarana ara-piarahamonina, fivelarana ara-toetsaina, fivelarana amin'ny maha olona ny olona, ny resaka fahasahiranana menjady amin'ny olona tsirairay avy. Voafaritra mazava amin'izany ohatra zao za eo amin'ny resaka fanabeazana ny zanako, eo amin'ny resaka sakafony, eo amin'ny resaka fahadiovany, eo amin'ny resaka iainany zareo andavanandro dia tsy maintsy misedra fahasahiranana be mihitsy. Ataoko hoe betsaka satria tsy kely le izy fa raha hitady savony zao androany dia tsy mahita satria mety rapitso vao ahita. Dia tsy maintsy lona ao anatin'ny fanontona aloha zanako anio dia rapitso mahita savony dia rapitso indray vao afaka manasa ny lambany. Manampitrotraka ihany koa ny resaka tsy fandriam-pahalemana eny amin'ny faritra Be Masoandro Itosiny ka manimba tanteraka ny fiarin'ny mponina eny. Tsy manana fidiram-boly ny olona dia aleo ny mitady ny sitrany ay, izany hoe aleo maty rapitso toy izay maty androany. Ka noho izany dia aleo ny mijery hoe dia andeha hanendaka na andeha hangalatra satria mampirona le olona kokoa any anatin'le fanendana, le fahasahiranana. Maro moa izany ny jaune rouge eto amin'ity commune Be Masoandro ity fa tsy hoe toerana iray na roa fa maro be mihitsy izy. Ohatra meko amin'izany zao ny eo amin'ny adventiste, mandalo amin'ny adventiste iny zao mihoatra ny amin'ny 7 na valo sasany dia efa mangina ary malaza tena hoe misy mpanendaka
nefany akaiky ny arabe tsy dia lavitra ny arabe nasionaly izy io. Izay tokoa ilay tena fiainana malagasy, ny asa tao tsy mahomby, izay kely azo lasan'ny mpangalatra, ny jiro tapaka, ny rano tsy mandeha, fa dia lozinina loatra ary ty ainandra malagasy. Ny tena fiainandra malagasy.